Ahoana ihany le hofantsano madama? Ino reto tsy mahalala fomba mitabataba tananan'olo reto e? Azafady madama fa momba an'le hofantsana any nandehanako aty a. Ha! Sauvage! Za aza ataonao an'izany madama a. Kaninona? Aa! Ny vadinao anie no ilaiko fa tsy ianao e. Sylvain! Sylvain! Avia fa tafiditra tanàna le mena bira avy any anaty ala e! Madama may vava. Alefaso manadaka anaty tondrona vava ananako ry anona terre sa! Tsy ady aminao no andehanako aty madama fa haka ny volako a. Malalaka ny varavarana. Oay le! Fa nga ty tranonao? Kaninona? Roahako nareo defa miteny aho zay a. Tsy izaho no ampanenoana lakolosy eo a! Tena misy toetra tsy. Malalaka ny varavarana. Ho hitanao tsara izany. Kaninona? Ho hitanao tsara e! Sady aty Allah aloha tsy mila mijanona ato a! Reto mandeha any fa tsisy ilako an'io ratsy fonosam-bozaka io. Mandany ny haninay fotsiny fa ento any.